Izay ny amin'ny vaovao tia tsy ambadibeny fa hiditra kosa tsika eo amin'ny pejim-baovao politika manomboka eto. Fitarainana roa no napetraky ny CRN teny anivon'ny Biraomaleo tena miady amin'ny kolikoly. Samy fitaraina mikasika famarotana tampanjakaina ireto voapetraka teny amin'ny Bianco ireto. Ny iray amin'izany dia ny momba indrindra ny raharaha Vila Elizabeth. Nametraka fitandrana roa mikasika ny famarotana tampanjakana teo anivon'ny Biraomaleo tena miady amin'ny kolikoly ny CRN. Ny voalohany dia mikasika ny raharaha Vila Elizabeth, ny faharoa kosa dia ny famarotana ireo tany fananan'ny fanjakana lasan'olontsotra teto Antananarivo sy tany amin'ny faritany. Misy fitoriana ny Vila Elizabeth fosiny, fa misy kosa fangatana fanadiadiana ny namarotana ny tranony travaux publika ery ivany zay atao hôtely zao, ny namarotana ny tranony vice premier ministre Perro zay nipetrahany teroy zay lasany sinoy zao trarotraka la fatilay ta kanadiana, ny namarotana ny nosysika zay mampalaza sika zay anototizany vory akoay lasany apisikina marovoimara, de misy koa ny plage atuliara. Fa eto koa zany de isoraka ny Bianco mialoha satria raha voany resaka zay tamin'ireny tamin'ny conférence de presse de efa nanao investigation izy, efa nandeha tany amin'ny ministère ny travaux publics izy, efa nasoiny le maire amin'ny commune zay namarotanareo tany voimara io, efa mandeha zany fanadiadiana. Fa zay zany tao na elana io hiara hiasa zany zay amin'ny Bianco, hiara hiasa zay amin'ny Bianco amin'le famarotana ty tany ity, satria re zao no mitohy indrindrindra eto Antananarivo eto d'ici 5 ans zany sahana tany sony ny vahoaka ny Antananarivo. Mitakiny CRN ny tokony ankafan'ny Bianco fanadiadiana mikasika ireo raharaha famarotana tany mpanjakana ireo. Everin'izy ireo fa fotoana izao tokony asasaziana ny mpanao politika Pretsy Kombakomba mamaritra tanindrazany. Ity DG zay mahasapakoa mba tompony ty tany ity, le DG ny Bianco taloha sy mitovy amin'ity DG ity, zay isaorantsika anazy magistrat ty a fantatsay a olo tena ty tanindrazany io sy mitovy. Na ny déposena ny président zafy taloha ireny momba ny bois de rose DG hafa ny teto, fa le mpiasa ato zao a tena mpiasa mba mahasary koa fa ny tany ny tanindrazana, satria nazavainay tao a mba aoka kosa amin'itya sy ny teknisianny any loko gadragny, fa ny teknisiany de magnatanteraka baiko ny mpanao politika, fa aoka le mpanao politika zahay mpanao politika manao ny adalàna etoto a mba tokony mba midoboka ana tany mora ihany koa. Laza ihany koa ny CRN fa mitsipaka ny fandaniana ny lalàna momba ny zone économique spéciale ny ZES. Ho azy ireo dia lalàna natao hanomezana vahana ny mpandraharavahiny mihoatra ny tompontany malagasy io lalàna io. Ho an'ny CRN dia ny fampihavanam-pirenena no tokony ho tanterahana mialoha.